Anjanisika hatrany amin'iny fampanao asa tanana amin'ny lamba sy akanjo na irony antsoana hoe brodeuse irony mahatratra 5 ambin'ny folo no notolorany ministry ny kolontsaina sy ny fampiroboroboana ny asa tanana. Marim-pankasitrahana androany ny indran-dalana tao anatin'izy ity ihany koa no nanolorany'ireo solotenany mpanao asa tanana malagasy niatrika ilay fampiratiana lehibe iray isam-pirenena natao tany Inde tany ny amboara izay azon'izy ireo ary natolotra ho an'ny ministra tompony andraikitra izany. Ho arahantsika an-tsary ny momba azy ity. Azo lazaina ho nisongadina ny mpanao asa tanana indrindra fa ireo asa tanana malagasy tany Inde nandritra ny fampiratiana iraisam-pirenena natao tany amin'ity toerana ity ny faharoa hatramin'ny 28 ny volana febroary teo. Niavaka tamin'ireo firenena misy araky 20 nandray anjary Madagasikara. Eo anatin'ny standinay rehetrarehetra izay anaky efatra amin'ny standinay tany dia misy karazana asa tanana misy eto Madagasikara narantinay tany, ary tao anatin'ny stand rehetrarehetra zany a dia tsy misy hoe karazana entana marobe ao fa ny anazy raha ohatra rehefa lamba de lamba, rehefa sitra misy karazana sitra de sitra, fa ny lamba moa zany a ny tena be indrindra ny anjareo. Fa eny Madagasikara nampiasan'ilay rofia, nampiasan'ny tandroka, nampiasan'ny satroka vitanyindroy, nampiasan'ny papier de mort sy ny karaha. Nisy ny fampisehoana ny fandrandrana rofia tany Inde. Zareo zany ny lina be zareo tia afantatra hoe itony zavatra itony fa ozy izy plastika. De za moa ny vavonina tamin'ny zavatra rehetrarehetra satria asako le izy ozy zao hoe tsy plastika hoa io fa nanaiko le rofia de nameko anzareo e tiny rofia de nanao demonstration teo a satria tena asako le izy. Androany nanolotra marim-pankasitrahana andro 5 ambin'ny folo mirahavavy nisahana ny lalam-piariany na lamba sy akanjo ny ministry ny kolontsaina sy ny fampiroboroboana ny asa tanana ary ny vakoka. Tsy sanatria akory hoe zaray potsi ny maroboina pirenena fa noho ny fahafantarana fa mendrika izy ireo, mendrika teo amin'ny fanaovana an'izany asa zany, mendrika teo amin'ny fikaliana an'ireo asa zay mampisongadina ny mahamalagasy, ary mendrika ihany koa teo amin'ny fahaiza-manao sy ny kalitaony zava-bitan'izy ireo. Ary vo teo koa isika no niarahaban'ireo malagasy 3 ambin'ny folo menada zay ny solotena antsika ary nanandratra avo dia avo ny kolontsaina malagasy tamin'ny alalan'ny asa tanana malagasy zay araka ny hitantsika teo dia nahazo trofea manokana mihitsy i Madagasikara noho izay ary dia invité d'honneur Madagasikara moa tamin'izany fampiratiana iraisam-pirenena izany. Fa isan'ny olan'ireo mpanao asa tanana malagasy ny resaka akora fototra ohatra amin'izany ny rofia. Nanambarany ministra fa efa misy ny fijerena vaholana miaraka amin'ireo ministera sasany indrindra amin'ny fiarovana ny tontolo iainana ny arovana ireo akora fototra ireo.